Ankoatra ny fampitaovana maro ireo foto-drafitra sagoavana napetraky ny fitondram-panjakana ao anatin'ireo kommuna izay mandrafitra ny distrikan' Ambohidratrimo, nankasitraka ny ezaka nentin'ny filoham-pirenena ihany koa momba ny fampandrosoana ireo kommuna ao anatin'ny distrikan' Ambohidratrimo ny ben'ny tanàna Ambohibao Ateroka, Vonjy Arthur Rivo Lalaina na Lalaina Vatosoa fanazavana. Misaotra mankasitraka ny filoham-pirenena Anjaratsoelina satria nijery fotony mihitsy izy a ny olana sedrain'ny kommune, ary isan'ny zavatra ilain'ny kommune moa zany camion zany a entina manadio ny tanàna iray manontolo sy anarinan'ny fako dia efa manao ny fisoerana fankatelemana bebebe ho azy, satria dia manao ny enitsy ho zavatra izy efa mpandosonina amin'ny Madagasikara. Tsy ny camion ihany no natolony fa ny terrain manara-penitra anankiroa izay ato anatin'ny distrikta ny Ambohidratrimo ho tamin'ny alahady no tokana ny teny mahitsy itsika dia nitokana ny teo Ambohidratrimo izay teo a, ary mbola narahany koa fanampiana fanokana ny camion ho an'ny kommuna telo a eto amin'ny distrikta ny Ambohidratrimo, dia mahitsy a sy Anteroka ary Ivato izao. Raha ny Anteroka manokana aloha dia eo amin'ny 90,000 eo nisan'ny izikia dia tsy hoe hita moa no ampy fa tsy maintsy miezaka foana koa ny fametanana ny fanadiovana ny tanàna, tsy maintsy miezaka koa fanampy a miara-miasa amin'ireo mpiara-miovan'antoka société ao anatin'ny kommune entina manadio ny farany manadio ny tanàna, satria izany dia antoky ny fahasalamana, ny fahasalamana no fahatsika tanteraka rehefa sarama ny vatana dia mahazo sy miasa tanteraka daholo ny fikasana sy fampandrosoana.